Bandrisy. Miarabantsika rehetra mpanaraka ny fahitalavitra ao RTV amin'izao fotoana izao tonga soa ihany koa ianareo anatin'ity fandarana mpandresy ity. Ny misy anay amin'izao fotoana izao dia ety amin'ny lalam-baovao izay voanamboarina voaingana vao vita voaingana moa zany dia ny Tsarasotra Larobia mampitohy ny Ivato ary efa maro ny fiarakodia mandeha amin'ity lalana ity mba hialana amin'ny fitohanany zany fiarakodia zany na ihany koa ny embouteillage maro samihafa dia aty ny lalandreo fiarakodia maro be tazantsika amin'izao dia ety zany zay ny manolotra nyity fandarana mpandresy ity. Azony rehetra atao ihany koa ny manao fotinina zany hoe azakazaka rehefa vao maraina satria dia 12 kilometatra aloha raha ny fantatra ny alavany ity lalam-baovao vao natao ity. Zay ny mahakasika an'iny fa andeha ho atombotsika ny fampifantarana ny vaovao ara-panatanjahantena. Ny anomboantsika azy dia ny eo amin'ny tontolo ny haiady. Ny taekwondo moa zany dia nanao valandresaka tamin'ny herinandro teo satria dia misy olana ihany koa amin'izany tontolo ny taekwondo izany andeha ho arahantsika ihany koa ny fanadihadiana mahakasika an'izay. Bandrisy. Eo amin'ny taranja taekwondo dia nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety ireo mpitarika sy filohan'ny club ny corps arbitral ary ny télé technique nationale. Misedra olana ny taranja taekwondo amin'izao fotoana izao araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo. Mitaky fifidianana izay filohan'ny fédération taekwondo izy ireo satria efa ela no tsy nisy filohan-tsony izany fédération ny taekwondo izany. Fa mpitantana vonjy-maika hatrany aloha no teo ary efa lany daty hatramin'ny 12 sy 20. Sy ny fifidianana anatin'ny fédération Madagasikara. Zany hoe falana ny fepitona ny asan'ny fitondrana teo aloha tokony efa hitra ny fifidianana vaovao ny fédération taekwondo malagasy mba ahafana miatrika ny fifaninana iraisam-pirenena amin'ny taona 2020 sy 2020. Amariny koa eto izany no mitanantoerana ny filohan'ny corps arbitral manerana Madagasikara manana mpikambana maherin'ny 20 zay efa nahazo toromarika ny tsy handray fifaninana aloha satria ny corps arbitral dia tsy miasa irery fa miara-miasa amin'ny directeur technique national izay efa nanapa-kevitra ihany koa fa tsy mandray fifaninana raha tsy vita ny fifidianana filoha anatin'ny fédération. Zay no afatra amin'ny fanarahana teo dia mamea an'izay toromarika izay tsy misy mpikambana mandray fifaninana raha tsy vita ny fifidianana. Efa nisy tetiandro ihany nalefa tany amin'ny ministera hikarakara ny fifidianana saingy mbola tsy hisy valiny hatramin'izao. Mivondrona amin'ny ray hevitra amin'izy ireo ihany koa ny ligue fito manerana ny Madagasikara. Ny tanjon'ito etsikito moa zany dia ny mba ahafahana manao fifidianana zany ao anatin'ireo calendrier zay efa nalefa tany amin'ny fédération zay nalefa tany amin'ny ministera zay ny fédération mihitsy nandefa n'io calendrier io ary noho tsy fatratrarana n'io calendrier io dia tena manaiky ny au niveau an'ny direction technique nationale fa tokony efa atao ny élection dia izay no mampijorana eto. Ny tanjona zany dia mba hisiny ny élection amin'ny to 2018 mbola mifampiresaka tsara zay hatramin'izao fa ny fifampiresanay dia hoe nangataka taminazy ny tenako en tant que directeur technique national mba hanatanterahana andreo fifidianana araka ny tetiandro zay nataonay satria izay no niarahanay zany dia nisy programme anankiray izay niraisanay dia noho ny fahalasan'io daty ireo dia nangataka tamin'ny vice président za hanatanterahana fifidianana kanefany noho ny tsy fananany fotoana ahafahana manatanteraka an'io dia izay no mahatonga anay mijoro hoe tena fotoana n'izao hanatanterahana fifidianana. Bandrisy. Eny fa dia miandry zany ny rehetra hoe rovina no voatendry ny filohan'ny fédération malagasy ny taekwondo amin'izay taranja haiady izay. Raha izay no tontolon'ny haiady
dia fantatra ihany koa amin'izao fotoana izao fa dia nihemitra ihany koa ny fifidianana ny ofoloan'ny fédération malagasy ny baolina kitra raha hiresaka tontolon'ny baolina kitra ihany koa isika izay efa tokony ho vita tamin'ny herinandro lasa teo ny mombamomba an'izay ihany koa andeha ho fantaritsika foy ao anatin'ity fanadihadiana ity. Eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra kosa indray dia miandry izay ho filohan'ny fédération malagasy ny baolina kitra ny CAF sy ny FIFA. Ny 12 Desambra 2024 avy izao no fehi-potoana farany tokony andefasana ny anaran'ny mpitantana ny fédération malagasy ny baolina kitra any amin'ny CAF sy ny FIFA. Tsy maintsy vitaina alohan'ny fotoana io araka izany ny famerenana ny fifidianana izay tsy vita tany Sambava ny 3 Novambra lasa teo. Raha toa ka mbola miny mandika izany ny mpitantana mpisolo-toerana eo anivony ity fédération malagasy ny baolina kitra ity dia ilatsaka ny sazy ho an'ny Madagasikara, tranga izay mety ampisy-korontana ho an'ny mpity baolina kitra malagasy. Raha tsy aivina aloha dia hiatrika sy fanandrina amin'ny ekipa ny Soudan amin'ny alado avy izao ny Barya de Madagascar. Ya, ny rehetra ihany koa dia samy miandry izay ho filohan'ny fédération izay iandrasana tokoa ny fahavitana ity fifidianana ity raha tsy izany dia hisy korotana indray eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra eto Madagasikara. Ya, izay ny mahakasika n'iny tontolon'ny baolina kitra iny fa raha manomboka ny 17 Novambra nareo raha andeha hoany amin'iny faritra Ambositra sy Fianaratsoa iny dia ho tontosaina any ihany koa ny hetsika universiade andihan'ny faefatra fantarongeny ny andindimbaovao mahakasika an'izay. Raha resaka fanatanjahantena no resahana dia ho tanterahana manomboka ny 17 Novambra izao ny hetsika Universiade de Madagascar andihan'ny faefatra. Ary dia hiavaka ity andihan'ny faefatra ity satria dia isy ny savika sy ny sokela. Asa danza amin'izany ireo taranjam-panajahantena iombonana na ny sport collectif zany ary eo ihany koa ireo sport individuel. Ny tena mpiavaka an'ity andihan'ny faefatra izay totosaina tsy ho azy ity dia ny fisian'ny antsoina hoe sport de démonstration na ny savoka zany izay anisan'ny taranja mampiavaka manokana ny Amoromanisy ny ao amin'ny faritry ny renivohitry ny Amoronomania ao Ambositra manokana zavatra izay. Eo amin'ny lafin'ny sport izay, eo amin'ny lafin'ny kolontsaina koa dia anisan'ny mampiavaka an'ity andihan'ny faefatra ity ny resaka hoe sokela. Sokela moa dia resaka kabary izy io tafasidinika ary kabary izay mampiavaka ny faritry Betsileo amin'ny ankapobeny ary faritry Amoromania ihany koa mazava loatra. Any Ambositra indray moa no anaovana an'izany hetsika Universiade de Madagascar andihan'ny faefatra izany amin'ity taona 20 sy 2024 ity. Ny indro kely dia somary miena kely ny mpandray anjara satria manana contrainte zay amin'ny resaka capacité d'accueil ny Ambositra. Zay fotsiny satria prévu izy ity tany Diego dia mitindray mitoraka ity dia any Ambositra zany no mifandaminana. Zay ny mahakasika an'iny taranja iny. Alohan'ny hidirantsika amin'ny vaovao ara-panatanjahantena manaraka dia somary resahaka kely fa raha ety amin'ity lalam-baovao tsara soatra makany vady ity dia na hitsangatsangana aza na andehandeha dia azo atao ihany koa satria mbola malalaka ny lalana. Fa asany moa raha misy be da be no andehandeha amin'ity lalana ity. Ny vaovao manaraka zay mahakasika an'iny fandraisahaka kely ihany koa satria mahafinaritra mahita lalana vaovao vita. Ny vaovao ara-panatanjahantena manaraka dia ny mahakasika ny tontolon'ny rugby kosa indray. Ny championnat ny ligue Nalamanga ihany koa dia nitanterahana tamin'ny farany herinandro teo teny amin'ny stade Malakam Antanimena. Eo amin'ny taranja rugby kosa indray dia nanomboka tamin'ny alady teo ny championnat ny ligue Nalamanga eo amin'ny sokajy première division élite 1 sy ny sokajy vehivavy. Ny première division élite 1 zany dia misy fleuvana 12 no mpandray anjara ao anatiny amin'izao taona 12 sy 2024 zao. Ho an'ny sokajy vehivavy dia eo amin'ny enina eo nisan'ny mpandray anjara zany zao.
Teny amin'ny stady Malakamy Matanimena no natao ity championnat ny ligue Analamanga ity. Na dia mbola mandeha aza ny fifanitsanana eo amin'ny élite fédérale top 20 amin'izao fotoana izao dia maro hatrany ny club nandray anjara. Raha ny club ampandray anjara aloha zany dia vonona daholo ry zareo e. Eny fa na dia misy ary ren'le hoe mandray anjara amin'le lalao an'ireny. Sasana samy hafa mihitsy zany le niany sy ny aty. Le any le hoe gold top 20 championnat de Madagascar fa ny aty championnat régional Analamanga. Dia na misy ary ireo le club le hoe manao an'ireny dia efa nanome toky ry zareo fa vonona handray anjara amin'ny lalao aty zany. Dia amin'ny heriny zany zao mety handray anjara le tsy nanao rehetrarehetra androan'ireny. Bandrisy. Mbola tontolon'ny rugby hatrany no resahantsika satria na dia misy ara iny ny championnat ligue Analamanga eny amin'ny stade Malakamy iny mamaraparana moa zany ny eo amin'ny élite fédérale top 20 izay tanterahana eny amin'ny kianja Maki eny Andotapenaka ihany koa tsy vitan'izay fa manomboka ihany koa ny skady vehivavy arahoarina andindiny bavao. Bandrisy. Efa mamaraparana kosa izao ny élite fédérale top 20 izay atao eny amin'ny kianjan'ny Maki. Noho izany dia ho fantatra tsy ho ela izay ho tompondakan'i Madagasikara amin'ny ity taranja rugby ity. Efa hiditra ao anaty phase finale amin'iny herinandro iny dia efa manomboka ame enjakenjana le lalao le compétition hitanareo efa manomboka ame mavesabesatra ary le équipe tsirairay efa samy endratrendratra daholo eo amin'izay hiditra amin'ny phase finale nizay. Nisy moa zany fanapahan-kevitra niraisin'ny fédération na malagasy ny taranja rugby ny malagasy rugby fa ho alefa amin'ny 8e de finale ty lalao ty. Izay zany fanapahan-kevitra teo nefa le izy nefa nisy fivorina zay natao dia hoe ohatran'ny somary mbola misy anina kely le izy nefa ny fantatritsika fa amin'izao fotoana izao zany dia misy ihany koa le somary olana kely dia tsy maintsy mety afara amin'izay ihany angamba le anana dia efa nisy ary amin'ny fanapahan-kevitra farany zay natao teo dia mety afara amin'izay hoe hiverina any amin'ny 8e de finale n'izay ihany satria fantatritsika tsara fa manao zavatra tsy dia mora loatra akory. Ny élite fédérale sokajy vehivavy kosa dia efa mandeha ihany koa amin'izao fotoana izao. Andan'izay koa dia efa manomboka izao ny élite fédérale eo amin'ny vehivavy. Efa nazavaiko ihany ty resaka ty fa ireo vehivavy ireo zany dia akanan'ireo le équipe pirenena ao anatin'ny rugby A7 sy ny rugby A15. Ny rugby A7 moa fantatsika fa ireo dia akanan'le tovavy zany izay andrafitra ny équipe pirenena isolotena Madagasikara any amin'ny Jeux olympiques izay atao any Japon. Izay zany no akatsika n'ireo le nouvelle licencié izay andrafitra ny équipe pirenena amin'izao fotoana izao. Bandrisy. Raha ety amin'ity lalana ity vanim-potoana ny fahavaratra isika amin'izao fotoana izao asa anahoana ihany koa ny fiakaran'ny rano amin'ity toerana ity rehefa amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra ao samy mahita antsika samy miandro antsika hoe hiakatra be ny rano sa efa milamina ihany koa ny évacuation d'eau ety amin'ity toerana ity fa eo amin'ny tontolon'ny rano no toizantsika amin'izay taranja ara-panatanjahantena izay tontolon'ny lomano ny no marimarina kokoa no resahantsika satria dia miomana ihany koa zany ny atletantsika malagasy eo amin'izay mpiangaly taranja lomano izay satria dia manomana ny Jeux des îles de l'océan Indien ny atleta malagasy amin'ny volana Jolay 2024 efa miomana amin'izany koa ny atleta. Bandrisy. Eo amin'ny taranja lomano kosa indray
dia ampahafantarana antsika fa amin'ny volana jolay 2024 no atao ny Jeux des îles de l'océan Indien andiany fahafolo ka Anne Maurice no anatanterahana an'izany. Noho izany dia efa miomana amin'izany ny Fédération Malagasy ny taranja lomano. Antony no nanaovana nietsika test de classement tamin'ny farany herinandro teo. Ty androany ty moa zany dia test de classement izay ifidianana ireo ankizy andrafitra ny présélection zany amin'ny Jeux des îles de l'océan Indien. Marihana fa ny tena ny fidianana an'izy ireo zany dia ny anaovan'izy ireo entraînement amin'ny volana décembre, entraînement hitambarana eto amin'ny tobon'ny ANS ary indrindrandrindra koa ahafahan'izy ireo manana accès atao amin'ny ANS isan'andro manao fanazaran-tena. Mahatsikaritra ny eo anivon'ny fédération fa miakatra ny avolentan'ny atleta malagasy eo amin'ny ity taranja lomano ity. Premier test de classement ity zany dia hita fa niakatra tokoa ny avon'ny performance ny ankizy zany na teo amin'ny vehivavy na teo amin'ny lehilahy tamin'ny discipline rehetra zany. Porofony zany efa nisy sahady ny meilleure performance izay montsany ankizy zany. Bandris. Antenainary zany fa dia hamokatra tokoa ny tontolo ny fanatanjahantena amin'ny taona 2024 iny satria dia maromaro no hiatrika ny fifananana iraisam-pirenena amin'ny taona 2024 iny. Na zany naty zany aza nefa dia niatrika ny fifananana iraisam-pirenena ihany koa tsika tamin'ny herinandro lasa teo zany ny 9 novembre hatramin'ny 12 novembre dia ny championnat d'Afrique zany amin'ny taranja basketball 3 contre 3 teto dia tsara ihany niezaka nataon'ny mpilalao malagasy saingy larina fa evatra isika. Bandris. Taranja basketball niatrika ny championnat d'Afrique 3 contre 3 teo amin'ny taranja basketball isika malagasy izay natao tany Tongo ny 9 novembre hatramin'ny 12 novembre lasa teo. Raha ny momba ity championnat d'Afrique ity no resahina dia i Côte d'Ivoire no tompon-daka teo amin'ny sokajy lehilahy ary i Mali kosa no tompon-daka teo amin'ny sokajy vehivavy. Isika malagasy kosa nefa dia nihintsana teo amin'ny ampaifadalana rehefa nifandona tamin'ny RD Congo. Bandris. Ny teneniko moa larina fahaefatra ny tena marina tany amin'ny ampaifadalana zany isika malagasy no nihintsana tamin'iny championnat d'Afrique nitanterahana tany Togo iny tamin'ity volana novembre ity. Miezaka kely indray dia mba tafiakatra ambonimbony kokoa na dia efa tsara aza niezaka nataon'ny atleta malagasy. Zay ny fandarina mpandresy tamin'ity androany ity. Makasitraka anareo nanaraka anay hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandra-piona dia amin'ny manaraka indray tsika no miaraka eto aza misaraka amin'ny fahitalavitra on RTV. Ny famaranantsika ny fandarana dia ilay sary mahafinaritra kely ihany tontolon'ny baolina kitra no andeha amaranantsika n'izany fandarana izany izay ilay hoe saika maty ny baolina mampioraka ny mpijery baolina ny zavatra sahala amin'izao itiarina amaranantsika azy dia mametraka amin'ny veloma. Bye bye. Bandris. Manchester City could burst the bubble here. It's Raheem Sterling. Wow. Aidan Flint, how did he keep that out? Fielding just really well. Giliotti botou na frente com ele, ficou. Giliotti tá sozinho, tem a chance de fazer o segundo por cobertura. Uau! He gets it back and leads it through the whole thing. Oh, it's off the line. It's off the line. What a tackle. De opslag van rust, echt de allergrootste kans. Hij lag er al bijna in. Ja, weer keeperfout. Gaat weer.
Great defending as well to deny Lee Hughes. Di Romando only fisting it half away. Oh, the shot was on its way in, and it's a heroic goal line clearance. Possibilité d'égaliser avec Diabolico, pas de hors-jeu, la Konoplyanka et Boateng qui sauve sur sa ligne. On va attendre. a priori. Todo mundo tirou Marcelo do rua de cabeça. Salva sensacional. Sensacional, Jeromel. Gomez trying to tee up Muller. It's blocked. It's a super block. It's denied Tom. It was great for us, yeah. Absolutely superb. It was unbelievable. That defender on the right heading that. His head out. Unbelievable. Yeah, look at that. Еще момент, нет вне игры. Ван Перси. И что? Почему он не попал по мячу? Что с ним случилось сейчас? По 70-й. Dentro, que belo toque, saiu o goleiro, ele vai fazer o gol. E não fez o gol. In towards that bottle hole. And what a clearance! That is magnificent. So, cutting the defender, put in the back door. Oh, now the rebound! Brett Scheidegg getting a try! Pied de Bouki avec un niveau 100. C'est sauvé. C'est sauvé sur sa ligne par le capitaine. Oh, cleared on the line, and cleared on the line. The second, the referee's assistant is barking. What a dramatic thing. There's a red card coming out as well. Well, absolute drama right at the end here. And the red card is shown. Suarez is sent off. Well, you couldn't have a more dramatic finish to send Ghana into the semi-finals of the World Cup. And he hits the bar! Espèrent rester dans cette première partie qui serait plus conforme à leur budget, à leurs ambitions, et une action qui sera tout proche de voir les Rennais marquer, une action confuse, mais regardez bien sur ce ralenti, il y a une double erreur de Monsieur Buquet car le ballon... Donovan's got an empty net. Can he get it there? Donovan! Cleared by Reed! He didn't put enough pace on it. Tim Reed made a huge... Westwood. Benteke! Tremendous goal line clearance. Panris.